Zay ny amin'iny fa efa mahatratra arivo kosa amin'izao fotoana izao ny isan'ireo mpisolovava manerana ny Madagasikara. Mpisolovava 70 no nanatanteraka ny fianianany androany tetsy amin'ny lapan'ny fitsarana tetsy Anosy. Mpisolovava 70 indray no hanampy ireo mpisolovava eto Madagasikara. Mpisolovava izay avy nanatanteraka fianianana androany tetsy amin'ny lapan'ny fitsarana Anosy. Ny roa amin'izy ireo dia efa afaka mandray ny asa mahamaty azy, fa ny 70 kosa no mpianatra raha. Fianianana izay tsy maintsy ataon'izy ireo alohan'ny hanatanterahany ny andraikitra amin'ny mampisolovava azy. Tsy maintsy efa avy nanatanteraka ny fifoanana tao anatin'ny herintaona mahery tao amin'ny sekoly FPA izy ireo, ary nankantoavy ny lavitra ny mpisolovava ny fangatana izay nataony rehefa avy navita fihofanana sy mari-pakasitrahana amin'izany. Nanomboka tamin'ny 7 taona lasa zay dia efa tafatsangana ny sekoly manokana zany hanofanana mpisolovava, zany hoe grande école izy io. Ary izy io zany dia manofana manome taratasy zany ahafahana miandrandra fidirana ty amin'ny lavitra mpisolovava na ny hoe certificat d'aptitude à la profession d'avocat. Mandritra ny herintaona mahery eo ny fiofanana atao ka zay mahazo an'izay certificat zay zany dia afaka manao fangatahana ty amin'ny lavitra mpisolovava, dia ny lavitra mpisolovava indray no mandinika raha azo raisina, satria tsy ireo hoe manana an'ilay certificat dia ampy fa tsy maintsy jerena ihany koa ny atao hoe mety fahafahan'ilay olona manao an'ilay asa zany ny fitondrantenany tsara. Noho ny tsy fisian'ny lalàna feno mahakasika ny fiarovana ny zon'ny voapanga dia mbola tsy tomombana ny lalàna mahakasika ny fiarovana feno ny zon'olombelona eto Madagasikara raha ny nambaran'Andriamatoa Hubert Hatrany. Mipetraka ho mpihaino fotsiny na assistant ny mpisolovava manoloana amin'ny fanadihadiny izay ataon'ny polisy na ny zandary amin'ny olona rovan'izy ireo. Tokony hatomboka amin'ny famotorana ataon'ny mpitandro filaminana ny fiarovana sy ny fanaovan'izy ireo ny andraikiny amin'ny mampisolovava azy. Ankoatra izay dia isan'ny olana amin'ny fanatanterahany mpisolovava ny andraikiny ihany koa ny fisian'ny kolikoly any amin'ny sehatry ny fitsarana izay mampirongatra ny mpisoloky. Araka ny fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena dia efa eo ampamolavulana ny volavolan-dalàna mahakasika ny lalàna amin'ny feno zon'ny voapanga amin'izao fotoana izao na ny plénitude de la défense.